tena niona mivatana tamin'Andriamanitra aho, Andriamanitra velona, Andriamanitra marina, ny tena nisy Andriamanitra. Tsy hoe avy amin'ny fitantaran'ny olombelona momba azy, fa izy izay Andriamanitra tsy hailazaina ary tsy hahifantarana. Andriamanitra tsy maro teny kanefa manakaiky antsika, ary Andriamanitra miseho amin'ny endrika olona telo efa niara-niaina tamin'ny Andriamanitra aho. Azo heverina ho toy ny zava-piseho andavanandro izany, kanefa tena goavana ho ay manokana eo anatrehan'ny zava-miafina fahefan'Andriamanitra, goavana koa eo anatrehana vanim-potoana diavintsika izay manao tsinotsinona sy mandao an'Andriamanitra. Marina fa azo fahasoavan'Andriamanitra ny fiainana izany, tsy voararana hoe aniza na aniza, rehefa olombelona dia afaka mihaona mivatana amin'Andriamanitra. Tiako ny manazava araka izany ny fomba nihaonako mivatana tamin'Andriamanitra, ary ny fiantraikany izany ka mahatonga ahy ho afa mihaona amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Niaina tamin'ny fiandohan'ny fanompotoana moderna Ignace de Loyola. Teraka tamin'ny 157 tao amin'ny firenena Baska avaditra Espagne izy. Notsilovan'ny fanamasina izy ka nanonona fikambanan-jery Jiosy tamin'ny endrika vaovao dia ny fikambanan Jesoa izay manana mpikambana aman'arivony maro ankehitriny maneran-tany 700 taona aty aoriana hafatesana, ary maro koa ny fikambanana masina izay miaina ny fiainam-panahiny. Chaque fois que l'Esprit Saint, comme à la Pentecôte, isaky ny midina eo anivon'ny olona maromaro ny fanamasina toy ny tamin'ny andron'ny Pentekoty dia mampiray azy ireo, satria manko fanahy mpampiavana izy, fanahy fitiavana sady mampiteny azy ireo ny fitenin'ny hafa firenena, mampivelatra azy ireo amin'ny fahasamihafana ary mampela azy ireo any amin'ny faharavazan-tany. Ary io fomba fiasan'ny fanamasina io dia nanda lovan'ireo mpiaradia voalohany tamin'ny masina Ignace. Alors, nous avons pensé que nous ka isika koa dia afaka mandinika amin'ny alalan'ny fanarahana ny fiainana masina Ignace ny fomba nanovan'ny fanamasina ny toepony, ny nandrindran'ny fiainany sy ny nampivelarana azy. Ilantsika ny mahafantatra ireo dingana nolalovany, indrindra ilay dingana voalohany tamin'ny adiny seho tao à Pampelune. Cette première étape pendant la bataille de Pampelune. Tamin'ny 1920 dia mpitarintafika ambony tao amin'ny fiadidian'ny mpanjakany Navara aho hatramin'ny 49 taonako. Niaina tao anatin'ny fiaza aozoana sy ny fiebebony izao tontolo izao aho. Nankafizo tokoa ny vehivavy sy ny fifananana amin'ny ady, nitady ny voninahitra sy ny fahombiazana aho, kanefa nivadika ny tantaram-piainako tamin'ny 30 taonako. La Navarre était envahie par les Français. Voababon'ny Frantsay ny tany Navarre ary nisitrika ny alkalika tao Pampelune tao anaty tranovato nitondra fanjakana sy ny mpitarintafika. Nitondra ireo mpiady anaty akaty hifanindrana tamin'ny Frantsay Ignace tamin'ny volana May kanefa kanto tapaka tamin'ny fipoahana tafondro ny ranjony ka lasa nandringa izy. Boiteux à vie. Tsy te hitolo-batana teo atrehan'ny Frantsay aho, kanefa io lozananjoa io no lalipitsaliako tao a Damasy. Nandritra ny 6 volana tsy maintsy nijanonany tao am-pandriana no nibitsihan'Andriamanitra azy tamin'ny fomba hafakely. Il s'embêtait. Il adorait les romans de chevalerie. Nankafiziny ireo tantaran'ny mahery fo anady, kanefa tsy nahita boky vakiana fa tsy ny fiainan'ny olo-masina sy ny fiainan'ny Kristy izy. Teo ampamakina fiainan'ireo masina sy ny fiainan'ny Kristy aho dia lasa nieritreritra ka hoe hoe anao ahoana no hiafarako raha miaina toan'ny masinday François na masinday Dominique aho, ary nitondra fatony an-tsaina ho ainy fakana sary an-tsaina fiainam-piafiana ny tantaran'ireo masina ireo. Ary na dia tsy nieritreritra izany intsony azy aho dia mientan-karavona sambatra no ao anatiko. Indraindray koa manko dia mieritreritra ny zava-misy eo amin'izao tontolo izao aho. Alaiko sara an-tsaina raha hoe manamboninahitra miasa ho an'Andriamavilanitra iray aho miaraka amin'ny fietinetiko raha andeha hamangy azy ny tena vokiny ny molotro sy ny sisa sy ny sisa. Tena mahatsiaro sambatra mandritra ny ora maro aho amin'izany, kanefa rehefa vizana aho ka mijanona tsy mieritreritra izany intsony dia malahelo ary tsy faly amin'ny tenako.
c'est là qu'il a commencé pour la première fois. Teo amin'ny fotoana io no nahatsapaniany azy voalohany indrindra fa afaka miresaka amintsika amin'ny alalan'ny eritreritra tsy atsika fehezin'Andriamanitra. Ao indrindra koa ireo fientanam-po izay mifanjevy tao anatiny. Indraindray ilay eritreritra ny anezaka ny ahomby amin'ny mahampitarintafika azy. Indraindray eo anilan'izany koa ilay eritreritra ny hanokantena ho an'Andriamanitra. Ary fotoana fohy dia tsapany fa misy antso azy mba hiainany evanjely tahaka ireo olo-masina. Comme les saints l'avaient vécu. Nanapa-kevitra ny aka tahaka ireo olo-masina ary Inyasy hanao ezaka lehibe ho an'Andriamanitra. Raha vao sitrana izy dia nananganao fivahinanana masina no sady nivelona tamin'ny fangatahana fiantranan Jerusalema. Nato izy tao Morez, tanàna kely ao Catalogne. Donc il fait son propre discernement. Nanomboka nianatra nandinika sy mivavaka izy, ka tamin'izay fotoana izay sahady dia noraisin'i Jesosy an-tanana izy. Toy ny mpampianatra izay mitantana ny mpianany, na toy ny ray aman-dreny manabe ny zanany mba ahafahany miavao hatrany hatrany. Conduit peu à peu de transformation en transformation. Tena ny amafy sy ny anazava teo amin'ny fiainako no hoe tsy hay fehezin'Andriamanitra. Irereo anatrehany tenako mandohalika mivavaka mandritra ny ora 7 isan'andro, tsy mivenona fa tsy mifitsarany olona sady nosetrainy fitebitebena koa aho. Na dia mibaboka matetika ny fahotaka azy aho dia tsy nahazo fahatoniana tao anatiko satria tsy afa-pony tamin'ny tenako. Nampijanony eritreritiko ny fiheverana fa misy zavatra sasany izay tsy nibaboako. Azo mifakapanany hamono tena aho ka nikaroka ny fomba rehetra hialako amin'izany fitebitebena izany. Ny fadianana nandritra ny andro maro aho mba ahazoko fiadanan'Andriamanitra satria tsy nahomby tamin'ny herin'ny tenako fotsiny aho. Il est enfermé en lui-même dans son narcissisme encore. Tsy nahita afa-tsy ny tena ny Inyasy, ary vantany vao nanapa-kevitra ny tsy confesy intsony, ny hinana sy hivavaka tamin'ny antonony izy dia afaka. Ka tsy nangeja azy intsony ny fikorotana-tsaina nahazo azy. Raisonnable, comme le lui demandait son confesseur, que comme par enchantement, tous les troubles dans lesquels il était sont partis. Ny ana fiadanam-pogoavana sy maharitra sady nahazo tompo-pahasoavana 10 ary koa fa ny lovam-panahy izay tsy andao azy intsony nandritra ny fiainany manontolo. Forte vision dont il vivra toute sa vie. Nampianatra tao anatiko Andriamanitra tamin'ny alanany asa mivantana teo amin'ny fiainako. Raha mbola nivavaka teo amin'ny renirano Cardonera aho dia nisokafa ny masom-panahiko. Tsy nahazo fahitana aho kanefa nahatsapa kosa ary nahalala tao anatiko zavatra maro mikasika ny fiainam-panahy, ny fiainam-pinoana ary ny fahaizana raha soratra. Ary tena mahazava-be tamiko izany ka nanjary tena zava-baovao ho ahy. Cet homme est rejoint. Novangin'Andriamanitra tokana olona telo io lehilahy io, ny ana karazana Pentecôte, Pentecôte-ny Trinité. Tsy haiko hazavaina izay rehetra nazava tamiko kanefa dia naharay hazavana lehibe aho. Ka raha atambatra ireo fanampiana marobe voaraiko tamin'Andriamanitra teo amin'ny fiainako sy ireo zavatra marobe izay haiko dia ataoko fa tamin'ny fotoana io no tena nazoko zavatra betsaka indrindra. Ce fut une rencontre absolument décisive. Et un des fruits de cette rencontre, Fiona manandaza lehibe fotoana io ary iray tamin'ny vokatsoa tamin'izany izao fiavozana izao. Raha mbola niaina irery iny izy ary niezaka mafy ny anamasy tena dia voaova avy ao anaty. la grande transformation, c'est qu'il va comprendre que son appel, c'est de s'intéresser. Tsapany nanomboka teo fa ny antson'Andriamanitra ho azy dia ny fisahanana ny fahamasinan'ny hafa, ny famonjena amin'ny fahanahan'ny hafa. Izy ilay antsoina hoe mpibabo kitapo dia hifantoka amin'ny fanamasinan'ny hafa. Il va comprendre que sa vocation, c'est de sauver les âmes. Te ilaza amin'ny olona ny momba an'Andriamanitra aho fahasoavany momba ny Jesosy vaofantsika sy ny hitsanganany ho velona.
ary ho ampianana ny seho sy fahasaovana no raisiko tao marazy io dia tsy nikoponiko ahy manokana fa noraiketiko an-tsoratra mba hahafahan'ny hafa ihany koa manatrana izany ho toy ny fanazarana ara-panahy. Ny fanampiana toy izany mba hionana amin'ny vatanan'Andriamanitra dia hanoko fa zava-dehibe ankehitriny. À l'âge de 18 ans, de 20 ans, j'ai rencontré le livre... Teo amin'ny fahavalo ambin'ny folo roapolo taonako dia tojo ny bokyny Masindahy Ignace aho. Ilay boky momba ny fanazaram-panahy. Nanomboka nandinika azy io aho. Tsikatro toy ny nahita harena miafina aho. Voamariko fa misy valim-panontaniana aho, misy fomba fiasa tsara, misy firindram-piainana ary indrindra koa misy fifanantonana betsaka amin'ny soratra masina. J'ai compris que Saint Ignace... Azoko an-tsaina hoe te hampita amintsika i Masindahy Ignace fa manana hevi-dehibe ny soratra masina. Manana hery mampahetsika ary voiziny io hery mampahetsika io ao anatin'ny bokiny. Ka ny fifandrohizan'izy roa ireo no nanampy ahy ho tafatsofoka tao anatin'ny aim-panahy ny fanazaram-panahy. Pénétrer dans la spiritualité des exercices. Tamin'ny voalohan'ny taona 1320 dia nisafidy andao any Morez Ignace ka niondrana ho any Jérusalem. Il va à Jérusalem pour rencontrer le Christ. Nankany Jérusalem Ignace mba hiaina amin'ny Kristy, tany amin'izay nodiaviny, tany amin'izay nitoriny tena, tany amin'izay nahafatesany, ary tsy nivahiny fotsiny fa mba hitoetra ao mandritry ny fiainany manontolo. Ny fidinianan'ny fanarahan'i Jesosy mahantra sy manetry tena aho fa tsy ny anaraka olo-kafa. Io Jesosy an-tsaiko io, io Jesosy tiako io, io Jesosy tadiaviko alaina tahaka io dia tsy hevitra masavon-danitra fotsiny. Ny fampitoviana fijery amin'io Jesosy manetry tena io dia mitady amiko fiainam-panahy sy fiainam-bavaka tsy azo ampiarahana amin'ny fitadiavam-pahefana eo amin'izao tontolo izao. Ary miteraka koa tsy fikatsaha-pahefana eo amin'ny fiangonana kanefa naharaka ny fiavinan'ny impoirako izay anisan'ny nitsongay olombolo tao anatin'ny maro dia tsotra ho ainy ho tafita sy ho be voninahitra. Son idée, c'était un projet individuel. Ny tao an-tsainy dia vinavina ho an'ny tena samy rery. Te ho natao Jerusalem izy, hanao asa soa, hanampy ny olona ara-panahy ary hampibebaka ny tsipino aza. Hitana nefa noho ny tonga tany izy fa tsy afa-mijanona mihoatra ny tapabolana izy satria nozanan'ny Turka i Jerusalema ka voatery ny verina. Donc il a rembarqué. Tena aty-ririnina tamin'izay niverina tany Espana aho tany Barcelona. Lazava tamiko fa ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy nijanona tany Jerusalema any ka nanontany tena tsy akijanona aho fa inona ny sitrapon'Andriamanitra. Au fond, Saint Ignace se posera tout le temps cette question. Raha ny tena marina dia mipetraka mandrakariva tamin'ny Masindahy Ignace io fanontaniana io, ary io koa ny fanontaniana tokony hapetratsika amintsika tsirairay avy. Atao hoe no mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Tonga tao Masindahy Ignace tsikelikely io fiainam-panahy miatrika ny zava-misy io. Ny hity tao anatreha ny varavaran'i Jerusalema. Ka inona no ataony? Rehefa tsy afa-niona tamin'ny Kristy tonga nofo tany Jerusalema sy tany amin'ny tany Galilea izy, dia nanandrana ny ahitan'i Kristy ao amin'ny soratra masina ka nanapa-kevitra ny hiofana. Il décide de se former. Tonga tao Paris izy ny taona 1820. Anaraka ny fampianarana izy avy niara-mipetraka tamin'ny François Xavier, tanora mpianatra Navarre, ary izany dia tao amin'ny collège Masbavbab. Parce que pour nous, orgueilleux que nous sommes, le chemin le plus dur n'est pas... Ny lalana sarotra indrindra dia tsy ny miakatra fa ny midina. Tsy maintsy helina ao andavaka miaraka amin'ny tany malema nefa indray andro any. Dia inona no sisa tavela? Atao inona no mahazo an'izao tontolo izao raha very ny fanahy? À quoi sert de gagner le monde si on vient à perdre son âme? Ben, descendez François, mais descendez bien. Midina François, saingy mahaiza midina. Ka ny tena sarotra angamba dia tsy ny hoe ho ampifanetretena fa ny mba hanana ambom-po ampy ampiovana fahatokisantena sy ny ahatsapana fa ny zavatra rehetra mihitsy no tsy maintsy angatahana. Assez d'ambition pour ne demander rien de moins que tout. Mais nous sommes... Zavatra kely noho ny zavatra rehetra mandrakariva nefa no angatahantsika François.
ny mofomamy marapaka ny anelanela-potoana ny ondana toriana ary zavatra latsa-danja noho ny Andriamanitra no angatantsika aminy. Demandons à Dieu moins que lui-même. Et alors ces hommes si divers Iara-iaina fifankatiavana ara-panahy ireto lehilahy samihafa toetra ireto. Tonga mpinamana ara-panahy amin'ny tompo izy ireo. Inona moa ny hevitra izany? Izany dia tsy inona fa fikatsahana ny ampiona ny hafa amin'ny tompo. Izany no nahatonga Masina Ignace hanome ny fanazaram-panahy. va donner les exercices. Midina ve? Marina tokoa fa matahotra ny midina ao. Matahotra ny mangataka ny zavatra rehetra ary matahotra ny ho very tombontsoa vokatra izany. Matahotra ny ho tapatongotra ao, matahotra ny ho faty ao, matahotra ny ho very, matahotra ny ho very fananana. Kanefa matahotra ny fikitra amin'ny zavatra hafa ihany koa, matahotra ny fikitra amin'izay ananana ankehitriny satria sao dia ho very fananana raha-pitso. Tsy haiko intsony izay tokony ho safidiana. Miakatra ve? Sa mitsambikina? Sa mikotringa? Midina ve? Aiza no ananan-kery ho entina midina? Il y a quelqu'un qui nous a précédés tout au long. Isy olona efa nialoha lalana antsika hatrany amin'ny farany mangitsokitsoka ary François nialoha antsika hatrany amin'ny farany fangery firiana ary rehefa tonga hatrany amin'izany izy dia nanome ny fiainany feno fiadanana sy nanolotra ny famindram-pony tao anatin'ny lavaka mangitsoky ny filitsalitsika. Et dans la fosse de notre misère, sa miséricorde. Avec cette croix, il nous offre tout. Miaraka amin'io azo fijaliana io mampivelatra antsika amin'ny fahazatany efatra sy mampitoy ny lanitra sy ny tany ary koa ny andrefana sy ny atsinanana. Et l'Orient et l'Occident. Ignace, manosika ahy hanapaka koa ny tongotra ao ilana izany. Efa alina ny andro, tsy afa manoatra ao moa fa tsy maintsy mitsapikimbikina rehefa mandeha dia andeha ao aloha hamonjy vavakariva. Noho ny fampiarana ireny fanazaram-panahy ireny dia maro ireo mpandrato fianarana no miaina fiavozana ao anaty. Sy fiombonam-panahy amin'ny alalan'ny fifandraisana manokana amin'ny Kristy. Izy ireny no lasa mpiaradia voalohany manodidina ny Ignace. Araka izany, 12 Aogositra 436 tao amin'ny afovoan'ny Montmartre dia niarany fidy ny hanoka tena manontolo an'Andriamanitra izy ireo ary nanao ny voadiny fahantrana sy ny fahadiovana. Tamin'io fotoana io izahay dia afa samy nanapa-kevitra fa andeha ho any Venise Jerusalema mba hanokana ny androm-piainanay ho famonjena fanahy. Ary raha toa ka tsy nanome alalana hitoetra ao Jerosalema izahay dia hitodi-doha amin'ny Roma mba hiona amin'ny Papa izay solotenan'i Kristy mivantana mba hampiasany anay amin'ny toerana izay hitany fa ilany anay kokoa sy mba hiasana ho an'ny voninahitr'Andriamanitra sy ny famonjena fanahy. Tonga tao Venise tamin'ny 1730 ary ny Sivolahy Piaradia. Tsy nisy ny fiondranana tamin'io taona io noho ny ady nisy tao amin'ny Tiorka sy ny Vénitiana. Ils vont donc à Rome. Nakany Roma ary zareo tsy tena fantatr' izy ireo marina izay zavatra miandry azy ary tsapa fa tena mangataka fanamafisana i Masina Ignace. Novangin'Andriamanitra manokana nandritra Judia io vao avy nosoan'ny prêtre ao tao Venise ary nivavaka ao mba hanorana mariny tenako hiaraka amin'ny Jesosy zanany. Ary raha mbola kilometatra maromaro tsy ahatongavana ao Roma tao amin'ilay trano fivavahana kely ny Storta dia nahatsapa fivavahana lehibe ao tamin'ny fanahiko. Hitako mazava fa napetraka izy Andriamanitra iray niaraka tamin'ny Kristy zanany ao ka tsy nisy fisarasarana intsony tao anatiko noho izany dia ny hoe nampiaran'Andriamanitra iray tamin'ny zanany ao. La vision de la Storta est très importante pour lui. Elle est comme une confirmation de ce qu'il a vécu au Cardonnerre. Ohatran'ny novangin'ny tompo Masina Ignace ary zava-dehibe tamin'ilay fahitana tao Storta izay toa fanafisana ny zavatra niainany tao Cardonnerre taona maromaro lasa izay. Hitanareo ary fa niveriny ilay fahitana mikasika ny tena ny tafiditra teo afovoan'Andriamanitra tokana telo
Ny Trinité dia manana asantsika ho tsara rindra miaraka aminy sady asa ihany koa. Izany hoe sady miasa miaraka amin'ny Trinité ny asa no miobona aminy Il koa. va être à l'œuvre avec la Trinité, en même temps qu'il va être en communion étroite avec la Trinité. Noho ny tonga tao Roma, nandeha niseho teo anatrehan'ny Papa izy ireo izay nankahery ary nandefa azy ireo hitory ny evanjely manerana ny Italie. Mais à ce moment-là, les 9 compagnons... Tamin'izay anefa dia tojo fifanoheran-kevitra izy sivy lampiaraty. Natambatry ny fanamasina izy ireo kanefa indro fa aparitany indray. Fomba ahoana no iainan'izy ireo ny fiombonana raha toa ka hisara toerana izy ireo? Ahoana no iainana izany? Mila manonona fikambanana ve? Mila manindronina iray amin'izy ireo ve? Izay ihan'ny fifandraisana, tsy ho mpiandraikitra izay hanana fahefana. Ilaina ve ny manao voadiny fanekena? Ka naka fotoana ny amoahana fanapahan-kevitra izy ireo. Tsy nikaroka ny marina samy intsony masinday ny asa tamin'izay endro izay. Tao anatin'ny fikambanana ny tenany ka dia tena fanapahan-kevitra ny fikambanana nivoaka tamin'ny 7 communautaire en 1539. Ka araka izany dia sady nanohy nisahana ny asa andavanandro izy ireo no niarahan'ny voly matetika ka niaraka nanapa-kevitra telo volana tateoriana fa tsara kokoa raha tsangana ho tompon'andraikitra ankatoavany rehetra iny iray amin'izy ireo. Taorian'ny fifidianana ary no nahalana n'iny asa ho tompon'andraikitra ankapobeny voalohany amin'ilay fikambanan'ny mpiaradia amin'i Jesosy izay nisy mpikambana folo tamin'izany. À l'unanimité. Iarana atsapy izy ireo fa manana fifandraisana sy fihaizana roa. Ny iray ny fankatoavana ny Papa, ny faharoa kosa dia mila manonona fondriny iray izy ireo ho an'ny asa mpitoriana, izany hoe fikambanany iray vonona ny ady na fikambanany iray teraka tamin'ny fidinan'ny fanamasina Pentecote izay sady misy ny fiombonana no misy ny fanirahana. À la fois l'unité et l'envoi. Qu'est-ce qui les amène à ainsi? Inona tokoa ary nanosika azy ireo hitady ny iainan'ny faneken'ny iray tamin'izy ireo? Tsy inona fa ny fanerenany tsy hanapa-kevitra farany samy reny momba ny safidy amin'ny fiainany toy ny manary ny tenany sy ny mahafoy azy izany. Io dia manary ny tenany mba ahitany azy kokoa ary eo ny fahatsapana fa ao anatin'ny fiantsonana azy ireo no hoe manary ny tenany na mahafoy ny tenany dia midika fa manome an'olon-kafa ny fahefana mikasika ny tena. Donner à un autre l'autorité sur soi. Et que il suffisait pas pour ça simplement. Tsy ampiny hoe nanao voady fanekenan'ny Papa izay efa nisy teo aloha fa ho an'ny fiainan'izy ireo ny fiantsona iainany dia tsy maintsy vitan'izy ireo ny hoe tsy mihana ho an'ny tena intsony mba hampitomba ny tena fa nanaiky ny ho very sy hahafohy tena ary tena lalam-piainana izany ho azy ireo. À soi-même, se perdre. Il fallait réussir à se perdre. Et que ça c'était un vrai chemin pour eux. Arak'izany nanomboka ny 2 febroary 1830 andro izay nidiran'iny asa irery nandeha an-tokotra tao Paris ka hatramin'ny natongavana andina pretra folo tao Roma. Ilay fikambanana kely mpinamana ao amin'ny tompo sady miara-miasa amin'ny fahasoavan'Andriamanitra dia nitsiry sy ny tompo. Ny 17 septambra 1790 ny Papa Paul fahatelo dia nankatoa ary nanamafy ny tetikasy mpitoriana iny asa sy ireo sivy lahy mpiaradia aminy. Ny toetra tao Roma iny asa nandritra ny 50 taona afara ny iainany. Ny toetra tanàna ilay mpivahiny nolotra taratasy mihoatra ny 7 ho an'ireo mpiaradia taminy tany am-pialezana izy. Ny tomboisa sy ny helipatrana nanerana kontinanta maro izy ireo ary nisahana manokana ny fanoratana ny lalam-panorenan'ny fikambanana izy. Jérôme Nadal, qui connaissait bien Saint Ignace parce que c'était son secrétaire. Jérôme Nadal izay nafantatra tsara ny masina Ignace satria sekreterany dia nilaza hoe nanaiky ny nizotra an-karavona tamin'ny lalana tsy fantany izy. Manambara izany fa nankafisy feno hafaliana izy teo am-pisorana ny lalana tsy fantany mialoha. Eo no ahitako fa mahafeno fiainam-panahy masina Ignace ny filazana hoe ny atao dia mikaroka an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Izany hoe mahita hafaliana amin'ny zavatra rehetra miseho. Il s'agit de trouver sa joie dans toute circonstance, dans tout événement. S'il ne pouvait pas rester
raha tsy afaka nitoetra tao Jerosalema izy dia tsy nampaninona satria manara-diny tompo amin'ny fomba hafa ny dikany. Anony tao Roma dia lasa ivon'ny fielezana lehibe izy ary nisoritra tsikelikely tao aorian'izay ny fiainam-panahiny. Tena tsy hampantanteraka fa azo ataony nahita an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ary afaka nampianatra izany tamin'ireo mpiara-dia taminy izy. Anisan'izany François Xavier. Par exemple, à François Xavier. Vous, François, Ianao kosa François, toera eto ianao. vous resterez Miteraha eto ianao mitady ny fikambanana. de la compagnie. Nangataka mpikambana ampily vaovao mahafaly any Inde ny papa. Nisafidy andefany Rodrigue sy Bobadilla, mpirahalahy mifanentana amin'ny asa pitoriana Ignace mihoatra amin'ny François Xavier. Secrétaire. Ho sekretera aho. Kanefa ohatra azoko an-tsaina ireo loza tena goavana, mahatonga ahy hiazakazaka sady antsy hoe masy. Tsy midika hoe tsisy loza ny asana sekretera, anadidy antsika i Christy François mba ho tiany manodidina antsika fa tsy ireo any lavitra. Non est lointain, François. Et c'est l'amour. Ary ny fitiavana ny manodidina no tokony hoentsika any fa tsy ny faniriana te handeha fotsiny. Raha tsy izany, inona moa ny ilana mitety an'izao tontolo izao? Mahay mipetraka eo amin'ny toerana misy azy ny misy irena mahafatra-po ary mahay mijaridina amin'ny toerana iray toy ny takelaka, manodro mahitsy tsara izay tokony hanohizana ny dia. Tsy hoe mamahay te handeha fa voantso ary voantso satria ny iraka voalohany dia ny iraka hijanona eo amin'ny toerana. La démangeaison de partir, mais c'est appeler, parce que la mission première, Izay midika hoe mahita an'Andriamanitra eo amin'ny fiainana andavanandro. trouver dans l'ordinaire, ici, Dieu. Ny asan'ny sekretera ohatra dia maneho fahavononana ny anohatra miaraka amin'ny fo manontolo sy ny andraraka ny ranomainty toy ny mandraraka ny ranony tena. Comme son propre sang. La vie cachée de Nazareth. Jereo ny fiainana ny afina tao Nazareta. Fiainana ny afina 30 taona. 30 ans de vie cachée. À être. Ny afina ao anatin'ny mahazanaka mpandrafitra. Mba ho mpanampy ilay mpandrafitra. Mba ho mpandrafitra ihany koa ny tena avy eo, ampalama tsara ny azo fisaka. Bien lisse. Aimant le travail bien fait du bois au point qu'après. Ary izany dia mitia ny asa voakaly, avy amin'ny hazo any ka any aoriana dia amin'ny alalan'ny hazo ihany koa no tiany ampiasana ny tenany, ary amin'ny hazo ihany koa no amelarany tanany toy ilay reny. Izany no 30 taona niainana fiainana tsotra sy miafina. Ary eto François dia ataona anarivo maro no hiafiainana ao ambadiky ny zava-mandalo rehetra, ao ambadiky ny zava-baventy sy ny bitika indrindra amin'ny fiainana andavanandro. Ici, François, Miafina ao anatinao koa izany ry mopera Ignace. Miafina ao anatinao koa izany ry mopera François. Ao anatin'ity Lacroix ity. Ao tokoa. Et présent. Ary ao anatin'ny teny hoe ao tokoa. Présent. La mission profonde. Tena iraka mafonja ny hoe mpitan-tsoratra. Avec Amin'ny alalan'ity ranomainty feno aizina ity, azo anoratana teny feno fahazavana. peut écrire des paroles de lumière. Avec cette main Ity tanana ity, tanana izay kinga, souple, agile, miaraka amin'ity teatra kely marionety ity, dia mety ho afaka hiteny, anoratra, hitazona, amela holatsaka, hikapoka, hitsodrano, hilalao, anamasina. cette main qui s'articule. Ity tanana izay mifandray toy izany koa, ity vatana izay hay, kanefa tsy ary tanako ary mirindra noho ny famindranana nataon'ny mpahary. Hany ka rehefa tsy mpino aho, dia tokony hanambara fa tena mirindra ho azy ity vatana ity. Andriamanitra ny mahalala hoe amin'ny fomba ahoana.
surprise permanente de ce qui est toujours. Zava-mampitolagaga mitoka anefa dia mitoetra eo mandrakariva eo amin'ny zavatra rehetra izy fa isika no tseho anatrehany fisiny izay mahary sy mitantana ny zavatra rehetra. La merveille. La merveille. Tena zava-tsony mahampitantsoratra. Zava-tsony fisina. Peut-être. Misy taratasy tonga ho an'iny asy mba miala izany dia voaantso amin'ny mahampitantsoratra azy Mopera François Xavier. Vous m'avez fait appeler mon père. Misy taratasy tsy maintsy soratana? Oui. Ie, misy taratasy mila soratana aingana. Andeha haka penina sy taratasy vetivety ary ao. Tsy mila izany sika François satria teny tokony soratanao am-ponao ilay izy. Sur votre cœur. Eny fantatra fa izany no tokony ataon'ny mpitantsoratra rehetra kanefa tsy manakana ny andraisana penina sy taratasy izany. Maray Bobadia. Tsy afaka nandeha izy. Anjaranao no misolo azy. Omano ny entanao. Miainga rapitso ianao mamonjy ilay samby hitondranao any Lisbonne. Bateau à Lisbonne. Ka ahoana ny hevitrao? Ienary ry Mopera. Eto izao kanefa efa nifaly tamin'ny mahampitantsoratra ahy ao. Tant mieux. Tsara tokoa izany satria izay mihitsy no ilainany. C'est une spiritualité qui rend possible un choix libre. Un choix libre. Izy ity dia fiainam-panahy izay mampisy ny safidy malalaka izay tsy misy teritery, misakana tsy ahitana ny sitrapon'Andriamanitra. Ary amin'izay lafiny izay dia fiainam-panahy izay nanampy ny fionana amin'ny vatana amin'Andriamanitra. Qui aide à se mettre en contact direct avec Dieu. C'est-à-dire la supposition, la présupposition d'Ignace. Izany hoe fiainona apetraka masina Ignace dia ny meloa dia ny hoe mifandray mivatana amintsika tsiray avy amin'ny fiainamasina, manana iraka manokana ho antsika tsiray avy izy. Anjarantsika tsiray no mikarika io iraka io ary tsy mitovy mandrakariva izy io an'ny olona tsirairay. Hoay ohatra dia hafa ny iraka tamin'ny taona ity mihoatra tamin'ilay iraka tamin'ny taona lasa. Alors chaque année je dois la découvrir. Hany ka tokony hikaroka izay isan-taona aho ka tsy fitaovana amin'ny teny no ilaina amin'izany na fisaonana milaza zavatra fa fahasoavana sy fiderana. Ao anatin'ny fandaharan'Andriamanitra amin'ny lalàna Baiboly satria ny Baiboly no mampiditra antsika ao anatin'ny tontolon'Andriamanitra. Toy izay no ezahako hanazava ny fanazana-panahy. Comme ça j'essaierai d'expliquer les exercices. Ny tenin'Andriamanitra hojinintsika mandritra n'ity volana jona ity dia ao amin'ny evanjeliny Lioka, toko faraka 20:5-10. Mangata dia omena ianareo, mitadiava dia ahita. Fa izay rehetra mangataka no mahazo, izay mitady no mahita. Ho an'ity volana ity dia aoka isika hivavaka ho an'ireo Jezuita sy ireo fikambanana masina miorina amin'ny fiainam-panahin'ny Masindahy Ignace. Ho an'ireo te handalina ny fiainam-panahin'ny Masindahy Ignace, ny Fraternité Œcuménique Internationale dia namoaka fandaharana manokana amin'ny teny frantsay. Mba ahazoanareo ny gazety boky, ny DVD an'ity film ity sy ny DVD an'ny théâtre, à quoi sert de gagner le monde, dia azonareo alefa amin'ny ity adresy ity ny fangatahanareo.